Mivily eo amin'ny droite eo ianao. Ok madame. Dia ianao Rariva a, izao ianao to dia mandeha. Rahariva ianao maka anah aty. Eto amin'ity toerana ity ihany an. Ok madame. Eo, eo mihitsy. Zay a. Eh, Ity ny mazotoa madame. dimanjatonao ary. Mazotoa madame. Mhm. Le rangahy ty ve tsy mijery e? Coucou manja kely. Za ve de handona anjy sipa tsara kely ohatry zao ve njy de ho domin'ny tonton fa tsy tobiliko ve de ho potehako amin-dry fa tsy anay nge mitaby e. Ry ny olona tsara kely e. Tsara kely ko foanao. Mba mody fananiko fotsiny fa te hiresadresaka amin-dry aho. Ça va manja kely e? Ahoana? Mamitiana aloha ny anarako e. Fa afaka antsoin-dry fotsiny aho hoe chérie. Ko mampimetsy. Misy zavatra mba angatahako kely amin-dry. Inona ny angatahanao anao? Za ve afaka mba mahazo ny numéro an-dry? Ataonao inona ny numéro-ko? Mba misy tafatafako aminao tsy tapaka re. Inona ilay ho tafatafentsika roa zany? Tafatafa manapa-tsinay. Afaka antsoiko ndry ce soir? Ah, ce soir, ok. Mazotoa? Mazotoa. Ton. Bonjour madame. Bonjour. Ahoana? Tsy mivoaka ve tsika androany? Ah, tsy mandeha tsika androany. Ki, dia ahoana izany ilay tômôbila le? Fa ahoana, inona ny anao e? Ka. Ka efa tsy mivoaka ko, ka inona le ka? Ah, fa baraka sanina. Ok madame. Inona ny fika? Aiza ihany ary iny? Surprise! Surprise, coucou. Salut. Aiza ny tomobile? Aiza ny tomobile? Fa lasa aiza marina ny tomobile? Andao aloha tsika sy ndry hiresaka eto e. Tsy azoko. Eh, andao e. Ka hitan-dry ny tena marina an. Iny tomobile iny tsy anah e. Tsy azoko fa tsy anao ahoana? Omaly ianao hoe antsika ny daba e. Zao re izy kay tsy Omaly anao izany. indray. Ka ny tena marina akia za chauffeur tsotra ihany e. Manao service pas trop. Inona izany tsy nitsoranao an'ilay izy? Fa tsy maintsy nandainga mihitsy ve izany? Ka za matahotra hoe tsy hanaiky hihaona amiko ndry dia tsy maintsy mba miseho milay kely aho e. Dia tsy maintsy hoe nandainga ve izany? Tsy maintsy. Dia za koa nefa ny olako an, za za tsy manam-bola fa hoe mba te hihaona amin-dry fotsiny aho dia tonga aho. Eny ary e, tsy maninona fa.